manatitra ny araba topilasy tomboko vavy tonga sondray ato anatin'ny fotoanany fampahalalam-baovany MBS ianao amin'izao alina izao asaina mpananjanana ianao anaraka izany hatramin'ny farany ny vaovao politika avy hatrany moa no anokafantsika ny vaovao efa manomboka ny fitetezam-paritra ho an'ny kandida Marc Ravalomanana ary tany amin'iny faritra atsinanan'ny Madagasikara iny no notsidihany andeha rahantsika avy hatrany ary ny akondiany tany Moramanga. Androany no andro voalohany nadalana ny ala tao Antananarivo tao aorian'ny fanokafana ofisialy ty fanaovana propagande na fampelezan-kevitra ity aty Moramanga ny lalana voalohany nalehanay ary marina loatra le teny teo hoe manana ny tantarany Moramanga noho izany tsy azo diavina tsy azo dikaina tsy maintsy eto Moramanga aloha falo enanareo tsara satria ny mpifanandrina amiko amin'izao fotoana izao dia le nanongana tamin'ny dia mahaza tsara misafidy any mpanangana sy mpanorona ve samy mpandrava sy ny mpadoro anjaranareo mieritreritra fa tsy dala data itsony manina no mitenenareo zany fantatro loatra raha olona tena nijaly namon'nyey tamin'ny fitolomana tao amin'ny kianja finoana 7 taona ny andrasantsika an'ity fifidianana ho avy ity zay manana ny tantarany nataon'Andriamanitra ifanena reo olona manana ny maizy azy dia ny mpanangana sy ny mpanorona sy ny mpandrava sy ny mpadoro milaza zany ianareo androany eto Moramanga mba tehitinatsika mbavaka marina hoe amela ny antsika lay Jehova tompony maro ary indrindra tena ianavaka vasy sy farifaly fatandremana tsara hoe aminareo tsy mamorona na mandainga na manaratsy na mana provocation fa zavatra nisy dia nisy ao anatin'ny maizina tanteraka no mifantana voaka malagasy ary nisy misy ny fandrimpahalemana ane nisy misy ny fandrimpahalemana ane vokatrareo basy miparitaka tao arinan'iny fanomana-panjakana iny dia aiza zao dia aiza zany zao matorona olonao ro zazambarivadinao any avelan'ny trano izy matory any amin'ny maizina satria nahoana matahotra so misy mandropo manjaka ny dalo ivery ny daka hoavy daka hoy aminareo hoe 7 taona ny lasantsika n'ity fifidianana ity fifidianana manana maizy azy loatra izy ity satria zao ahafantarantsika ny hoe inona ny zavatra nitranga teo aloha ahoana ny tenanay 7 hatramin'ny 7 tsika miteny zao fa na ny jiramara mbola misy any de restage ary betsaka na ny rano sy ny jiro sy ny lalana na rano daholo spot Isaky fiditsika! Virna ni lahat! Thank you.
fa tsy ora tsy atao andakanana akory ny fitondrana firenena ka zay la zay reo mila mitandrina tsatsika ko reo mbola nandakanana hitsapatsapa le ahoana ny tokony atao mba azahoana ny fitondrana ampiasaina daholo na vola na zavatrafa fa tambianinareo aloha tambiany tsara hoe aminareo rehefa tonga le fahasivambinifolo volana desambra aza matahotra reo fa volana fahadimy amby roapolo volana desambra ho tonga zay krismasy nanandavitra e fa alô maiza tsara mifidy satria be loatra lay fahadisoana teo ty zany le misy an'lay toerana amty ho aminareo anakiroa ihany de mpanongana sy ny naongana ihany tsy safidy akoatran'izay ary ny mpandava tandeha tsara ny mpandava zatra mandava foana tsy mitsahaka mampiasa zay rahatsena rehetra ary ny mpanangana sy ny mpanorona manamboatra foana manamboatra ny lalana manamboatra ny foto-davakasana ny sekoly de tandeha tsara zavatra anankiray tsy ataovy ohatrany hoe tsy manofinofo zany tsika eritreritry raha mipilidiny zany fa alao aloha zay mahavokon'olo amin'ny sakafo alao aloha azy sy ny fandrimpahalemana ary alao aloha tsy ahafahan'ny olona miasa da ihany de tiadro le izy io le larana fahadimy amby roapolo de manaraky zay a le fanamboarana ny lalina timiny io dato namarika lavalmanana de eo ataovy caution tsara l'izy mila vaniny sasany taloha mampiasa fetroka ozy mampiasa marqueur ozy ataovy tena le stylo apetrany eo e iny apetraka azonao pe zany e de rehefa avy eo entany ny olona ifidy fa tena vitsy de vitsy a ny sala nisy ny mpifidy tamty be da be ny olona ty atsika be da be ny olona nohana atsika pasteur artony laza hoe mivavaka isan'andro izy be da be any mbola mivavaka koa nametoambrany de tany daholo reny ny tonga ifidy fa ifidy atsika fa sady mandehan'iny tsika areo e nareo reo efa fantatry daholo nareo mijery reo fa ifidy ava tonga olona ray raha teray anjara ianao hoe inona ny azo kotoa nampina ny dada mba hampalany azy de dada olona zay tsy mifidy na olona misarasara eto makao amin'ny fifidianana hoe atsay vakinao any dada zay zava tao zava-dehibe raha mitona olona anankiray a isika rehetra zao ianareo rehetra zao tonga ifidy de io le izy a de aforotra tsara ty moramora manao azy vitako zao atsay an'izay lany dada lany tandem tsara ho iaho sao de manao sangisangy eo ny sasany ka manandrakanana na mananay vola fa ataovy tsara ampitiavana sy ambavaka io fa mandrindry ny fotoana zay iainana sy fitaranakao ary antsika ty firenena malalatsika ty sotra vetaka nanao fanambarana kosa androany ny mpikambana avy eo anivo ny QG Ambalambahoaka Andavamamba mahakasika ny tontolo ny fifidianana ho filohan'ny pirenena ny fahavitrehan'izy ireo anohana ny candidat larana fahadimy amby roapolo Marika Ravalomanana mariana moa fa tamin'ity fifidianana ho filoham-pirenena fihodinana faharoa ity no nitsanganany QG Ambalambahoaka andeha raha tsika avetrany ary ny mahakasika izay tateriny noro fitiavana vonina ny anoana hatramin'ny farany ary ampandaniny candidat larana fahadimy amby roapolo Marika Ravalomanana ny vahoakana Ambalambahoaka io no anisany ambaran'izy ireo androany nandritra ny fidinana fotony teny antoerana no mamfizin'izy ireo fandrematoa Marika Ravalomanana ihany no any candidat tokana mahavita manarina ny firenena mijery ny madinika ny tantsaha antony iray mbola tsy alany vahoakana Ambalambahoaka ny laharana fahadimy amby roapolo ny asa vita nandritra ny fotoana ny tondrany itsika Ambalambahoaka dia nanao zao fanambarana izao
rehefa nivory ny profobe ny ambalambaoka zay tarihan'ny chef d'antenne tsiraray miaraka amin'ny atao anaty profobia dia manao an'izao fanambarana zao itsika mpikambana sy fikambanana ambalambaoka dia manohana ny président Marc Ravalomanana mariany etona fa le ambalambaoka tena légal manana conformité io manao fanambarana io fa tsy le olona manao fictive any ambadika any milaza fa ambalambaoka ity amin'ny faritra ivo ity fikambanana ity dia efa nijoro nanao activité sociale tamin'ny lalantsika menakavy noho izany dia zao izahao président nareo fa itsika no tena ambalambaoka itsika no manao fanambarana officiel fa manohana ny candidat Marc Ravalomanana. Mahakasika ny feo mandeha ataon'ireo mpanohitra ny candidat laharana 2020 ny amin'ny filazana fa mpanavakavaka ny mponina monina eny amin'ny faritra iva sy ny avy any amin'ny faritany Madagasikara Andriamatoa Marc Ravalomanana dia notsindry ny vahoaka na ambalambahoaka fa tsy marina izany. Toy izao ny hevitry ny mponina eny amin'ny faritra iva. Raha zava-marina dia tsy zany ny zava-misy tsy manavakavaka fa tia daholo gasy zay zava-marina io dada fa gisiany matikatsika zay dia manafatsafatra mihitsy fa nainga daholo ny fafy any amin'ny rehetrarehetra any mombany hoe tsy tia tanindra ny Ravalomanana tsy tia ny ambany tanàna rehefa elany nafatarana azy hatramin'izy tanàna fa tena miaraka amin'ny teny ambany tanàna izy ary nalavitra amin'ny malagasy rehetrarehetra mihitsy. Manentana antsika rehetrarehetra zany mba hifidy ny dada numéro 25 satria izy efa nitonja teo dia mbo mila mitonja an'izay izy amin'ity taona ity. Ankoatra izay anisan'ny foto-kevitra izy ireo n'ity fikambanana ity ny vahoaka no avadika olom-pirenena ka tsy azo ambakaina. Tsara ny mampahafantatra fa ambalambahoaka dia ahitana ireo mponina mipetraka eny amin'ny faritra iva manerana ny boriboritany enina eto andrenivohitra. Mbola makasika an'izay vaovao ny fifidianana izay hatrany dia tsy visy amin'ireo tokony hanohana ny candidat laharana 2020 amin'izao fifidianana fihodinana faharoa izao. Anisan'izany ny groupe des jeunes malagasy pour la démocratie nanamafy izy ireo androany fa vonona ny ampandany ny candidat laharana 2020. Hanohana tsy ampy-ambambana ny candidat laharana 2020 Marc Ravalomanana amin'ny fifidianana filoham-pirenena fihodinana faharoa ny antoko GJMD na ny groupe des jeunes malagasy pour la démocratie. Tsy vitsy ireo asa vitan'ny Marc Ravalomanana tamin'ny fotoana nitondrany ka antony nanosika ny antoko hampandany azy amin'ny fifidianana ny 20 Desambra 2020 izao. Ohatra mivangana ao anatin'izany ny fahavitan'ny ankamaroan'ny lalana tany amin'ny faritra nanjaka ihany koa ny fandriam-pahalemana. Amin'izao fotoana misy amin'ireo lalana namboarina no efa simba toy ny mampitohy any Ambilobe Sambava, Ambilobe Diego. Nambarany filohan'ny antoko GJMD fa ny candidat Ravalomanana ihany no ahavita anarina izany. Ny antoko GJMD dia efa nanambara tamin'ny fomba ofisialy amin'ny fanohanana n'Andriamatoa Marc Ravalomanana ho filohan'ny Repoblikan'i Madagasikara sy ny plateforme fanoroilay nitenako izay mpitondra teniny noho ny fitiavan-tanindrazana sy ny fankasitrahana ny asa vitany fony izy teo amin'ny fitondrana teo zany taloha teo natonga ny antoko GJMD sy ny plateforme fanoroilay anohanany Marc Ravalomanana. Fantatra fa tamin'ny fitondran'ny Ravalomanana dia marina tsy nialany olon-dratsy ny tanàna fa tsy azo lazaina hoe nitatra be sy nandrendrirana antsy ny vahoaka malagasy amin'ny tsy fandriam-pahalemana. Nisy fatoniny zany ny fandriam-pahalemana zay teto Madagasikara. Eo ihany koa fahavitany lalana maro teto Madagasikara afaka mifamezivezy ny vahoaka malagasy amin'ny commune samihafa, district samihafa nohon' izay fisin-dalana zay. Ary inoana fa raha vao miverina fitondrana ny Andriamatoa Marc Ravalomanana
dia hoisy sy iverina zany fisian-dalana zany. Efa nisy kosa ny fifampiresahana teo amin'ny kandida Marika Ravalomanana sy ity filohan'ny antoko ity mahakasika ny resaka mandeha ahelin'ireo mpanohitra ny laharana 520 ny amin'ny hoe mankahala ny vahoaka avy any amin'ny faritra Andriamatoa Marika Ravalomanana. Notsidriny kandida Marika Ravalomanana tamin'ny fotoana io fa tsy manavakavaka izy ary mankamamy azy ny ponina any antoerana. Profo ny fitiavan'ny dada azy reny ny fanamboaran-dalana ny famoronana asa ho an'ny tanora. Miely be ny resaka hoe Filoha Ravalomanana tsy tia tanindrana, Filoha Ravalomanana tsy miosina amin'ny ambany tanàna. Eto manambara aminareo fa niona taminy zahay dia nilaza mihitsy n'izy hoe tena tia ay ny vahoaka Côtier, tena tia ay. Ary ahoana moa ilazantsika hoe tsy tiantsika Ravalomanana. Marika ny fitiavana ny fanamboarana ireny lalana maro be ireny, marika ny fitiavana ny fananganana ny orinasany tany amin'ny tany Côtier ary manome asa tanora Côtier. Donc fitiavana zany fa tsy midika tsy maintsy dradradradraina amin'ny télé sy télévision ny tiako anareo Côtier. Zay vao mitia Côtier izy. Fa misy fihetsika avo aseho manambara fitiavana fa tsy voatery hoe dradradradraina zany vao mitia. Mialohan'izao faneho-kevitry ny filohan'ny antoko GJMD no sady mpitondra teny vovonana fanorolahy izao efa nisy ny fanambarana ofisialy nataon'izy ireo fa anohana ny kandida Marika Ravalomanana izy ireo amin'ny fifidianana fiodinana faharoa ny Desambra izao. Eo amin'ny pejiny politika izay hatrany ary dia misokatra ho an'ny rehetra ny kandida Marika Ravalomanana ao anatin'izao fifidianana fiodinana faharoa izao. Tsy misy fepetra, tsy fanambazana toerana eo amin'ny fitondrana, tsy misy fanambazana vola fa fiara-miasa ho tombontsoan'ny malagasy tsy vaky volo no katsaina. Na be resaka tamin'ity fiandohan'ny herinandro ity ny fihetsika ilay kandida iray ny fampiresaka tamin'ny kandida Marika Ravalomanana. Inona marina no ny fampiresahan'izy ireo? Andeha arahintsika ato anatin'ity sary manaraka ity ary ny mahakasika an'izay tanteriny Edena Elias sy Mathieu Princy. Tsy nanontany momba ny fandarana asa, tsy nanontany momba ireo vinany kandida Marika Ravalomanana i dadafara raha tonga tetsy amin'ny QG Belair ny alatsinainy maraina lasa teo. Resaka fifanarahana hitadiavana seza eo amin'ny fitondrana no nahamay azy sy noresahany tamin'ny kandida Marika Ravalomanana. Toy izao indrindra ary izay fifampiresahana izy ireo izay. Izy na tamika raisy izy indrindra misy ny Njatotsoa. Dia izao ny fampianarana any amin'ny clé. Izay fatrany io fianaratsoa. Batatra sakako mifaminana batatra sakako. Dia izy ihany no indrindra amin'izao ato hoe izao no ataontsika. Zay. Mety zay. Eny mety zay. Ahoana nefa ny fiarahantsika mianaka. Rehefa feuty ambaroana natao president. Resaka tsika mavoko. Fa atao fotsiny aloha concentrenota ny olona rehetra. Izy hoe tsy mametraka fepetra. Zany. Izy andam-pandanina fotsiny aloha. Satria izao zay ndesaka teo. Mitondra andreo zasy tsy mety. Satria raha nanao an'izany dia nanao an'izany Davidson dia nanao an'izany reo kandida reo. Tsy mety zany fara. Zany. Tsy mety zany. Fa aleo ny ampandanina fotsiny aloha. Tsy zay ny atotsiny. Dia aveo jereo. Zay mantsy zao ivory ny bureau politique anay zany zao ivory zao. Ivory zay dia lasy fa hoentikana amin'izareo zany zay. Tsy nety tamin'ny dadafara nefa ny fifanarahana madio tsy misy tambiny dia ny sy ny takanakany amin'ny mpifanandrina amin'ny kandida Marika Ravalomanana ny tenany ny hariva ny ho alatsinainy io ihany. Ireo kandida rehetra na antoko politika na fikambanana hafa izay tonga ny fampiresaka tamin'ny kandida Marika Ravalomanana dia ny fandaharana asa sy ny vina ampandrosoana ny Madagasikara no naharesy lahatra azy ireo anohana ny kandida laharana 520. Mazava ny tenin'ny kandida Marika Ravalomanana hatrany am-piandohana. Tsy misy fepetra, tsy misy fifanarahana manokana ary indrindra tsy misy kolokolo hitadiavana tombontsoa manokana ny fanohanana azy. Tsy mampanantena zavatra betsaka amin'ireo mpanao politika manohana azy ny kandida Marika Ravalomanana.
malala ny tokony ataony izy ary tsy misy omeny avarapatana ireo izay ny fanometanana aminy fa atao mitovy daholo. Mbola misokatra ho an'ny rehetra izy raha toa ka tena fitiava-tanindrazana sy fitsinjovana no avy ny taranaka no tadiaviny ireo mpanao politika. Mbola mametraka hatrany maha olony lalàna sy amin'ny mahafatra-panaja ny fitsipika ny kandida laharana faha 520 olona toa azy no ilain'ny firenena mba anafoana ny gabraraka navelany teteza mita farany teo. Efa tafiditra tanteraka amin'ny fanomanana ny fifidianana fiodinana faharoa ny CENI amin'izao fotoana izao. Tahaka ny tamin'ny fiodinana voalohany dia nisy ny fampisehoana ny fampiasana ny logiciel ampiasain'ny CENI ka naverina nampiseho indray izany tamin'ity androany ity teo anatrehan'ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana sy ny solotena ny kandida roa. Tsy niova tamin'ny logiciel izay nampiasaina tamin'ny fiodinana voalohany ity ampiasaina ity saingy manome toky kosa ny CENI fa azo antoka tanteraka ny logiciel. Raha antsika kosa ny makasika izay tanteriny Jessica Miray sy Erzora Jaonarivony. Ny teraka resabe tamin'ny fiodinana voalohany mikasika ny logiciel izay nampiasain'ny CENI. Tsy niova tamin'iny anefa ny logiciel izay ampiasaina amin'ity fiodinana faharoa ity. Toy ny tamin'ny fiodinana voalohany hatrany dia efa nisy ny fampisehoana ampahy be maso ny fampiasana ny logiciel. Ka natao indray izany tamin'ity androany ity teo anatrehan'ny fitsarana avo momba lalam-pandrenana sy ny solotenan'ny kandida roa. Manome toky hatrany kosa ny avy eo anivon'ny CENI fa azo antoka tanteraka amin'ny fampiasana ny logiciel. Ny vokatra navoaka ny logiciel nampiasan'izy ireo raha teo dia nitovy ny navoaka ny HCC na dia logiciel roa samihafa aza. Le izy ny tena marina le logiciel tsy misy olana satria ny antony ny rahantsika nahita teo fa nivoaka mpifidianana izay navoaka ny CENI sy nivoaka mpifidianana izay navoaka ny haute cour constitutionnelle dia saika voaka mpifidianana anankiray ihany nefa logiciel anankiroa no nampiasaina. Ny dikany tsy misy olana ny logiciel ny CENI ary tsy misy olana ny logiciel ny haute cour constitutionnelle rehefa mamoaka vokatra anankiray ihany zany. Na izany na tsy zany nefa ny mba hahafahantsika manana ny fahatokisany be sy ny maro ary izay fahatokisany zay dia zavatra lehibe loatra eo amin'ny fitantanana ny fifidianana dia zay no antony nanaovantsika nyity zavatra tandroany ity indray zany mba hoe tena ifanatrehana ary mba havela ikirakira ny le logiciel mihitsy zany eto reo solotenany kandida iaraka ijery iaraka iahita miaraka amin'ireo tompona andraikitra rehetrarehetra ato amin'ny CENI zany fa hoe io logiciel io tompoko dia mangarahara sy misy olana tsisy zavatra azo kianina io fa mandeha amin'ny araka ny tompony. Nanome toky ny fangaharahana ihany koa ny CENI amin'ity fiodinana faharoa ity. Ny lesoka tsy maintsy misy hoy ny filohan'ny CENI saingy sisy ifandraisany amin'ny vokatra izany. Lesoka mety hisy satria zavatra ngeza be no mataontsika mety misy lesoka etsy mety misy lesoka eroa fa raha ny fangaharahana tompoko raha ny fahitsiana raha ny fahamarinana dia hoy iaho hoe tsy afaka ny lazanay na inona mihitsy ny olona rehetrarehetra ary aloha indray ny second tour no hitantsika eo indray hitsarana zany zavatra rehetrarehetra zany fahitsiana tanteraka fahadiovana tanteraka fangaharahana tanteraka zay no hitantanantsika ny fifidianana satria izay mpitantana ny CENI dia mahita fa efa reraka dia reraka ny firenena malagasy ka tsy zao tsony ny fotoana anodikodonana fifidianana zany. Anatin'ny fotoam-pahavaratra ihany koa no hiatrehantsika ny fifidianana fiodinana faharoa izany hoe amin'ny faha 7 ny volana Desambra izao. Saingy efa niomana ny amin'izany ny CENI mba anaparitahana isam-paritra akany amin'ny distrika ny fitaovana ampiasaina ary ihany koa ny fanangonana ny vokatra. Plan logistique moa zany no hiatrehantsika na zay zavatra satria ny plan logistique ny second tour dia tsy hitovy mihitsy amin'ny plan logistique ny premier tour. Ny premier tour sady nalalakitsika no andro maina, ny deuxième tour sady teritsika no anaty fahavaratra. Dia miadopte plan de logistique hafa zany tsika amin'izao fotoana izao mametraka point be da be tsika metrahantsika ny entana amin'ny roplanina fa tsy tahaka ny teo alohatsony hoe miainga avy eto amin'ny eto Antananarivo daholo ny zavatra rehetrarehetra. Fa ny zavatra rehetrarehetra amin'ny indray mitoraka ity zany dia avy any Diego no miainga, avy any Tuléar no miainga, avy any Majunga no miainga,
dia avy any any tonga dia miditra ao anatin'ny district rehetrarehetra manodidina azy dia mitovy amin'izay ihany koa zany ny plan logistique ny collecte ny zavatra rehetrarehetra eo zany. Nanamafy ihany koa ny CENI fa tsy ho afaka ny tsy hisy ny lesoka amin'ny fifidianana noho ny fahabetsahan'ny birao fandatsaham-bato sy ny fahalaviran'ny toerana. Saingy nilaza izy ireo fa hamoaka vokatra madio sy mangarahara. Eo amin'ny lafiny toe-karena kosa indray dia nahitana fiakaran'ny vidin'ny solika teto amintsika nanomboka omaly 4 Desambra nisy fiakarany 50 ariary avokoa na ny lasantsy na ny gazoil na ny petrol mitaraina araka izany ireo mpanjifa noho ity fiakarana saika ho isam-bolana ity tamin'ny volana oktobra teo tokoa mantsy no efa niakatra 50 ariary ny vidin'ny solika dia izao niakatra omaly izao indray aratsika ny fanadihadiana tateriny Jessica Miray sy Erzora Zonarvony. Saika ho isam-bolana ny fiakaran'ny vidin'ny solika eto amintsika. Nahitana fiakaran'ny 50 ariary tokoa mantsy ny vidin'ny solika nanomboka omaly talata fa 4 ny volana Desambra. Ny lasantsy izao raha 50,4 ariary teo aloha dia niakatra 2,4 ariary amin'izao. Ny gazoil kosa indray raha 5,3 ariary teo aloha dia niakatra 50,3 ariary amin'izao. Raha ny fanazavana azo hatrany dia noho ny fitotonganan'ny vola ariary eo amin'ny tseny iraisam-pirenena no mahatonga ny fitanganan'ny vidin'ny solika eto amintsika. Nanidina $80 ihany koa aza amin'izao ny vidin'ny solika amin'ny tseny iraisam-pirenena dia tsy nahitana fiantraikany amin'ny tseny eto amintsika izany satria tsy nisy ny fampitoviana ny vidin'ny solika tamin'ny fotoana niakaran'ny vidiny ho $80 teo amin'ny tseny iraisam-pirenena. Nanomboka omaly ariva zany ny solika niakatra dia niakatra 50 ariary isaky ny kopy. Ny essence premium zany teo aloha dia 4150 amin'izao fotoana izao izy 4200. Ny gasoil premium 3500 3550 izy amin'izao. Ary ny pétrole 2580 lasa 3630. Mitaraina noho ity fiakarana lava reny ity araka izany ny mpanjifa mila tsy ho araka intsony ny fiakarana satria efa saika ho isam-bolana mihitsy. Raha tsy aivina dia tamin'ny volana oktobra ny fiakarana 50 ariary teo amin'ny vidin'ny solika. Tena zaka aloha izy raha ny tena marina nefa tômôbila tiana handeha zany dia io ny asa tsy maintsy hoe mividy foana ianao na lafo ohatra minna ary zany tsy maintsy hoe retana binina moa ny azonao atao. Izy zany raha juste hoe 50 iny hoe mba mety tsy isy fa izy hoe miakatra isam-bolana miakatra isaky ny anina dia misy fiantraikany any izy dia misy mihitsy. Ohatra hoe ny frais-na taxi nga ianao afaka mpakatra zany mitsoka ny olona raha hoatenenao lafolafo. Tena tsy zaka aloha izy zany hoe tsy afa-manoatra rehefa zay ny zava-misy dia tsy maintsy mena amin'ny zava-misy. Misy fiantsaikany ny embouteillage endana ny olona tsy sakarama zany satria ny embouteillage roa zay tsy maintsy mampiakapiakatra ny karama dia tsy mety mena amin'ny zava-misy aloha zany hatreto zay aloha. Raha tsorina izany dia anisan'ny laharam-pahamehana ny ampiakarany indray ny lanjam-bola ariary satria iankina ny andavanandro ny malagasy mihitsy ny vidin'ny solika. Fahalafim-baovao afaka tanteraka kosa indray manoloana ny resaka mandeha fa mahazo tsindry avy amin'ny manam-pahefana ambony ireo mpanao famitorana momba ilay rahateny Antanimena dia nanao fanambarana androany ny avy eo anivon'ny zandarmaria-pirenena misahana ny famitorana fananao ny asany ankalalahany izy ireo fa tsy misy sakatsakana araka ny tsao ahely nahiditra ponja vonjomaika taorian'ny fitsarana azy kosa ireo rolahy nikazy tanana ilay mpisolo vava raha toa mbola karoana ilay lehilahy fahatelo nandray anjara tamin'iny fandrahonana sy fikasihan-tanana iny. Edena Elias sy Mathieu Princy. Tsy marina ny filazana fa misy ny tsindry mahazo ireo mpanao famitorana mikasika ilay raharaha fikasihan-tanana mpisolo vava teny Antanimena ny farany herinandro teo hoy ny avy eo anivo ny zandarmaria-pirenena androany. Nisy ny resaka nandeha ary navoaka ny onjam-peo tsy miankina sy ny gazety maro fa nosakanana tsy hanao ny fanadihadiana ireo mpanao famitorana ireo hatramin'ny tao amin'ny hopitaly Isoavinandriana izay voalaza fa ny tsaboana ny iray tamin'ireo nandaka ilay mpisolo vava. Maro ny resaka nareo tamin'iny zavatra iny hoe misy ny sakatsakana sy ny tsindry avy ataon'ny manam-pahefana ambony aty aminay mpanao famitorana
dia ambarako eto a fa tsy marina izany zavatra zany fa nalalaka be zahay tahady ny famitorana ary nataonay tamin'ny kitsi-po sy tamin'ny fahaizamanaonay zay zavatra zay fa tsy nisy mihitsy hoe tsindry na baiko avy amin'ny lehibe mikasika ny zavatra iny mety natonga an'izay ngamba dia le resaka hoe teny amin'ny hôpitaly hoe tsy navela niditra ny hôpitaly zay no fanadadina ny marina taminy a weekend le andro a marary ny fitatuan'le olona teny ka niteny zareo teny hoe tsy afaka manao fanadadina io reo raha tsy mahazo lalana amin'ny dokotera dia niandro latsinainy zay vao niona tamin'ny dokotera dia nahavitan'le fanaovana famitorana raha tsy ivina dia omaly no nahiditra amponja vonjomaitra ireo roa lahy ny kastanana ity mpisolovava ity rehefa natao ny fakanambavany azy ireo sy ny fitsarana azy mbola mitoy kosa ny fikaroana ilay lehilahy fahatelo nandray anjara tamin'ny fikasihan-tanana sy ny fandrahonana tamin'ny basipleta io mpisolovava io hatreto dia mbola tsy fantatra mazava izay tena fahamarinany andohany ity ady ity satria samy manana ny filazany na ireo roa lavy eo anivy ny primatura na ilay mpisolovava ny fantatra fotsiny dia efa tao anatin'ny trano fandihizana ny alinindy no efa nisy ny fifandrangitana sy ny disadisa teo amin'ny andaniny sy ny ankilany tapitra ny fotoanany fampahalalam-baovao amin'izao alina izao ankasitrana tomboky lasy tomboko vavy ny fanaranao izany hatramin'ny farany mametraka ny veloma mandra-piaona ary manome fotoananao ho amin'ny rapitsy toy izao indray